Salama daholo ity indray lay lalao izay ahafanareo mahazo vola be dibe amina million nefa ny mise minimum na vola kely indray ilalaovana atao aminay dia manomboka amin'ny 200 ariary. Ho tantarako sambarako aminao ny andidinikasika izay rehefa avy eo andeha aloha fatarina indray ny voasaka atao amin'ny 450 omaly tamin'ny 7 ariva omaly zoma io dia nahitantsika ny tarimarika valo dimy amby folo sivy amby roapolo ary ny efatra amby telopolo 55 tamin'ny malzomary zareo dia ny efatra fito raiky amby folo telo amby folo ary ny dimy amby telopolo efa mananika hatramin'ny valopolo sy dimanjato sy telo arivo sy ray alina telo hetsy ary sivy amby roapolo tapitrisa ny andry ianareo rehetrarehetra izay mandray anjara amin'ny 55 raha toka roapolo tapitrisa ariary kosa ho an'ny 450 rehefa avy nakalaza ny fahadimy amby roapolo taona nijoroan'ny fikambanana asel itsika rehetra dia nisika ihany koa ny fialana tasatra nandritran'ny herinandro dia tonga indray ty ny fotoana ho an'ny rapitso alahady 3 oktobra raiky amby roapolo sy 2 arivo manomboka amin'ny 2 ratolakandro eny amin'ny hippodrome ny Bevalala journée des hippodromes azakazaka 5 no hoarantsika amin'izany ohatraotr'izao ny fandarana. Asakasaka voalohany ary prix magazine alavirandalana 300 sy arivo metatra natokana ho an'ireo soavaly eo amin'ny sokajy fahaefatra sy fahadimy ireto ny soavaly 5 alahatra ao amin'ny lalao lahatelo izay ho lalaovitsika amin'izany. Soavaly voalohany Rosalinda mitondra 7 kilao hoentina BRV arahany larana faharoa Rebelle Étoile mitondra 5 kilao hoentiny Patrick Rakotoarvelo ary larana fahatelo Sommer Vola mitondra 12 kilao hoentiny Fenoasina Ralaya John ny larana fahaefatra Leticia mitondra 12 kilao Tengenanja Daniel Rakotoar manana larina fahadimy Timanday mitondra 12 kilao hoentiny apprenti jockey Berto Gustave Rasarvelo. Ho an'ny azakazaka faharoa kosa prix Bevalala aravirandalana 200 sy arivo metatra natokana ho an'ireo sokajy fahaefatra sy fahadimy enina ireo andrainy fiangana mbola ny lahatelo ihany no ilalaovantsika amin'ireto soavaly enina ireto. Larina voalohany ary Picos mitondra 17 kilao hoentiny apprenti jockey Avitrinaina Randimberman. Larina faharoa Triangle d'Or mitondra 15 kilao hoentiny Ingia Cora Miller Manga. Larina fahatelo Varenne Étoile mitondra 15 kilao olona lalaoviny Ingia Jean Baptiste Rakotoady. Larina fahaefatra Vatso mitondra 12 kilao ary Ingiara BRVL no tazanao eny amboniny. Ny larina fahadimy Vision Nouvelle mitondra 15 kilao tengena Ingiara Patrick Rakotoarvelo. Ny larina fahaenina Venus de Fon mitondra 7 kilao hoentiny Michel Randriamanantena. Ny azakazaka fahatelo sahady isika prix Saint-Cloud alavirandalana 500 sy arivo metatra natokana ho an'ireo soavaly ao amin'ny sokajy fahaefatra sy fahatelo. Soavaly fito no ilalaovanao ny tiraliran'ny Carte. Soavaly voalohany Silhouette de Borely mitondra 17 kilao hoentiny John Rahartso. Larina faharoa Orchidée mitondra 17 kilao hoentiny Jean Baptiste Rakotoady. Larina fahatelo Miorena So mitondra 15 kilao ho tengenanja Fenoasina Ralaya John. Larina fahaefatra Nuage de Fanorona mitondra 15 kilao Patrick Rakotoarvelo kosa no hitanao eny amboniny. Ny larina fahadimy Noris Faniry mitondra 13 kilao ho lalaoviny Nico Ramiller Manga. Ny larina fahaenina Troika de Carmen mitondra 12 kilao hoentiny Michel Randriamanantena ary ny larina fahafito Sabak mitondra 12 kilao hoentiny Ingia Mendrika Rakotomalala apprenti jockey. Ny azakazaka fahaefatra prix Chantilly alavirandalana 700 sy arivo metatra soavaly fito no ilalaovanao ny tiraliran'ny Quintet amin'ity alahady indray mitoraka ity. Ireto ary zany soavaly fito isafidianina soavaly 5 zany eo amin'ny sokajy fahatelo sy faharoa alavirandalana 700 sy arivo metatra zao zateo. Soavaly voalohany Tina Bella mitondra 17 kilao hoentiny Patrick Rakotoarvelo arahany larina faharoa Rolex Magique mitondra 15 kilao hoentiny Nicolas Miller Manga. Larina fahatelo Perle de Carmen mitondra 17 kilao hoentiny Michel Randriamanantena. Larina fahaefatra Roline Flay mitondra 12 kilao hoentiny Jean Baptiste Rakotoady. Larina fahadimy Rose de Star mitondra 12 kilao hoentiny apprenti jockey Avitrinaina Randimberman. Arahany larina fahaenina Navigateur mitondra 12 kilao Ingia Berto Gustave Rasarvelo no eny amboniny apprenti jockey ihany koa io. Larina fahafito Ringo d'Or mitondra 12 kilao apprenti jockey any hoentiny Mendrika Rakotomalala. Ny azakazaka fahadimy farany prix Longchamp alavirandalana 2 arivo metatra. Izy ity dia natokana ho an'ireo soavaly eo amin'ny sokajy faharoa sy voaroa efatra no andray fiangana lahatelo no lalaovina eto zany hoe manala soavaly ray fotsiny ianao dia efa afaka amin'ity azakazaka fahadimy farany ity.
soavaly voalohany mascotte de star tondra valo amin'ny 10 kilao oetiny Jean Baptiste Rakotoady. Larina faharoa Sissi Carmen tondra 4 amin'ny 10 kilao oetiny Nicora Miller Manga. Larina fahatelo Nabab tondra 3 amin'ny 10 kilao oetiny Patrick Rakotoary Velo. Ary ny larina fahaefatra farany L'Oiseau Bleu tondra 2 amin'ny 10 kilao oetiny Michel Randriamanantena. Manantena ny fahatongavanao mahita amin'ny vatana milalao mivantana ihany koa andreo lahatelo lahefatra ary lahadimy eny amin'ny hippodrome ny Bevalala ho an'ny andron'ny Rahapitso. Mandra-peona tompoko. Sambatra izy mahazo sambatra ery sambatra izy mahazo sambatra ery. Efa ela ianareo no niandry an'ity resaka azakazy tsoavaly ity Rahapitso alahady fahatelo volana Oktobra dia misy an'ilay amboarangezambe antsoina hoe Prix de l'Arc de Triomphe. Fa manina moa izy lazaina hoe ngeza satria 13,5 milliards d'ariary be zao no zaraina ho andreo rehetrarehetra izay mahita ao amin'io resaka azakazy tsoavaly Rahapitso io. Dia ty ho tantaraiko aminareo ty ilay izy misy karazany maro ny vidiny tapakila atao aminay raha toa ka mahaliana anareo zay misy ny atao hoe quinté, quarté, tiercé, simple gagnant, couplet, trio sy ny tariny fa anjaranareo no safidy raha toa ka sitrakareo ny milalao dia malalaka ny toeram-panjary afaka mame fanampazavana. Eo ihany koa ny laharana maitso raha tianareo no azo ny andindiny mikasika izay. Eno tsara ary iaraka isika ao Paris Longchamp Rahapitso ry zareo iady an'izay amboarany Qatar Prix de l'Arc de Triomphe izay. Eo ambony toerana marindrano mirefy 700 metatra. Ao ankavanana misy ny fefy ary 5 isan'ny mpandray anjara. Ny 10 amin'ireo zany tsy izy fa ny 5 kosa no vinavinaitsika hoe iza ireo quinté mety ho tafiditra ao anatin'izay. Dia ho fantaro ary fa ny bazy amin'ireo dia ny faraky amby 10 doyle, ny faefatra Soumillon. Evernao tsara chance kosa ny fahafito Murphy, ny faharoa Barza Lona Michael ary ny fahavalo Ryan. Ary tandremo maniba ny cotenareo na ny antsona outsiders ny fahadimy Detori, ny fahena Christian Demuro ary ny fahatelo Tech. Irarina mba ho any amin'ny farany no ahitana ny laharana voalohany Pierre Tulek, ny laharana fahasivy Yoris Mendizabal, ny fahaefatra amby 10 Moss tsy dia namokatra manko ry zalareo tamin'ny azakazaka nataony teo aloha. Nikita namanandrambo ary mety tonga voalohany kosa dia ny faraky amby 10 Doyle, ny fahaefatra Soumillon ary ny fahafolo Break. Laharana fahaefatra Christian Soumillon no nahazo ny coup de cœur atsika anjany mandromandro ny fon'ny Bet 261. Reto ry zareo ny 5 ary iverina ho anisany mety azahoanareo an'izay 13,5 milliards d'ariary izay 4, 10, 11, 15 ary 7. Reo laharany jockey raha tianareo ny afantatra ny mombamomba ny soavaly misokatra ho anareo ny programany PMU Bet. Sambatra izy mahazo sambatra ery. Raha sitraka kosa ka hoe Rahapitso ianareo vao ilalao dia fatany fa milalao indray ny ekipany Lionel Messi izay nanokatra ny baolina tamin'ny lalao farany nilalaovany teo ny PSG. Dia ny PSG zany Rahapitso alahady ry zareo ifandona amin'ny Stade René manana cote tsara dia tsara ho an'ny PSG isika. Losk Lille kosa dia ifanohatra amin'ny Olympique Marseillais makany Losk Lille isika amin'izay fotoana izay manana cote hatramin'ny 3,29 isika ho an'ireo lalaolo ireo raha toa ka samy tavavoaka i Losk Lille sy PSG. Sambatra izy mahazo sambatra ery. Ho an'ny Bet 261 moa zany dia malalaka tsara ny safidy raha ilalao ny loto ianareo dia reto ny valiny lalao izay nisarihana androany teo ambany fanatria masony zareo avy amin'ny police des jeux. Omenareo avy hatrany amitiavana be ary ny voka dalao androany. Ny valiny fisarihana ny 450 sika tamin'ny raika amby 10 ora maraina 31, 36, 24, 12. Raha lalao ianao tamin'ny ray ora 9, 29, 36, 6. Reo zay tamin'ny telo kosa 12, 16, 17, 27 ary ny 450 sika farany any dia ny 49,
37 et 30 45. Omenantsika arapitso toy izao ny valiny amin'ny fitoro ariva saingany 535 voasarika niaraka tamin'ireo anio 29 16 6 19 2. Miandry atsika zany ny Qatar puis l'Arc de Triomphe rapitso alady manantena izay fa mba aprangorango sy ampazotomanareo kosa 13,5 milliards zany kony tsy haiko aloha fa de anjarany tsirairay avy no mandinika izany ny fotoana kotsina mbola ilaina fotoana sy ny étude anaovantsika ireny resaka hazakaza-tsoavaly ireny. Totorak'izay fiarahantsika tamin'ity sabotsy ity mirary farany herinandro mba hipiadana sy fahasalamana ho antsika rehetra mame fotoana ho anareo rapitso ndray velome.